Taranja tae-kwondo no resantsika manaraka tadidisika tsara netina teto ny fifandehanan'ny klioban'ny dinamika nandefa mpikaroka zany hiatrika fifaninanana any ivelany any efa tavaverina soamantsara teto tandrazana moa ireo mpikaroka nandeha tany ivelan'izay tsara ny vokatra raha tamin'ny ankapobeny fantatra mantsy fa dia medaly volamena enina no nentiny ity klioban'ny dinamika niverina teto tandrazana ity taoriana ny fifietrehany ireo fifaninanana ireo Tsara ny vokatra ho an'ny klioban'ny dinamika eo amin'ny taranja tae-kwondo tamin'ireo fandraisan'anjarany teo amin'ny fandaharana iraisam-pirenena. Medaly volamena enina no azon'izy ireo tamin'ny fandaharana iraisam-pirenena. Isan'ny songadina tamin'izany ira kotobelandry teo amin'ny sokajy posin tamin'ny open d'antony paris tao amin'ny kianja mitafin'ny erika tabarly ny 7 aprily lasa teo. Medaly volamena telo no norombahan'ny tikatita kely malagasy ity. Teo amin'ny katokady dia mbola nahazo medaly volamena ihany koa Rasolofo Bradley teo amin'ny sokajikate latsaky ny 350 kilao izay rahantsika amin'ny sary eto moa niady teo amin'ny famaranana Zany hoe tany amin'ny TITP ny tombo amin'ny voaloha tany moa zany resy tany amin'ny finale amin'ny tenako manokana nanao 6e place de tany amin'ny open de rouen nanao médaille d'or i Bradley de médaille d'argent iandy de tany amin'ny open d'Alsace moa zany resy demi-finale de ny ankamaroany de misy resy éliminatoire de ny compétition farany atrehanay ny open de paris zay natao tao Anthony zay nazahoana triple médaille d'or ho amin'ny Andry Rakotobe teo amin'ny ponce de teo amin'ny combat de teo amin'ny coup de pied sauté de nazahoany ihany koa ny meilleur combattant tamin'izay fotoanaizay le coupe hitantsika teo coupe meilleur combattant de teo amin'ny Bradley nahazony médaille d'or koa antsika teo amin'ny combat cadet moins de 53 kilo de teo amin'ny Carl Rakoto San Carl médaille d'or tamin'ny coup de pied sauté zay zany mivokatra amin'ny ankapobeny zany a nahafa-po satria io mivokatra anisan'ny tsara indrindra tamin'ny compétition zay natrehana international tamin'ireo fanonana ireo zay natrehany dinamika ireo a aiza ho aiza natao hoe avy teknika andreo mpifaninana raha mihoatra amintsika malagasy zany ny avy teknika zany aloha amboniny azy raha mihoatra amintsika fa tsika zany miezaka manatratra an'le nivoan'jareo zay moa ny antony ivoahana foana afahana manenjika an'izay ohatra tiako tenenina amin'izay zao a le tany Alsace efa ambony be le niveau moa teo ihany koa le voyage foana dia somary reradreraka ny combattant satria ny sesy be isan-kerinandro le compétition de ny travail tena nelanelan-tena fa ambony le niveau tsy azo tsinotsiniavina fa mila manomana be mihitsy zany vao afaka mahazo vokatra tsara rehefa miatrika inona zany tena mbola hitanao hoe lesoka ho amin'ny combattant gasy raha eo amin'ny sehatry ny tae-kwondo raha hoe hiatrika fifaninanana fireneny zany ny lesoka voalohany ina aloha zany dia eo amin'le fahaizana makapo amin'le plastron elektronika satria ny compétition zay natrehana rehetra tany dia plastron elektronika taoany nefa tsika eto mbola tsy mampiasa an'izay dia mbola manano sarotra zany ny fakanapo amin'iny mbola mila fahazarana manokana surtout an'le kademidina zany araka ny fanazavana nomeny kotsa arivo rakotobe dia tokony mbola ho tsarasara kokoa io ny vokatra saingy mbola hitataratra ihany tsy fahazarany mpikatroka malagasy mandray anjara amin'ny faninanana iraisam-pirenena